Tafaraka eto indray tsika amin'izao alina izao manatitra ny arahaba tompoko lahy sy tompoko vavy. Dia tsy dia misy fiovana firy fa mbola talio hatrany no manjaka ny aty amin'ny iray ampahatelo avaratr'i Madagasikara aty, raha toa ka alizay kosa no mandrafitra ny toetry ny andro ny amin'ny faritra sisa. Ny orana kosa dia mbola mitohy hatrany izany ny aty amin'ny ilany atsinanan'i Madagasikara, mbola mahazo an'izay ihany koa ny aty amin'ny ilany andrefana sy ny tapany avaratr'i Madagasikara iny ary ny tany atsimo andrefana. Raha ny marimarina kokoa moa dia ny any amin'iny faritra avo sy ny tangoron-tendrombohitra Analavelona iny. Ny faritry ny afovoan-tany kosa dia mbola manjombona ary mety ho arahina erika indraindray amin'ny ankapobeany. Raha ho andro-ampitso maraina ary dia ho avy ny orana ny any amin'iny faritr'i Sava, torazany koa ny aty Analanjirofo atsinanana sy Vatovavy Fitovinany, mipaka hatrany atsimo atsinanana izany, manjombona ary mety ho arahina erika ny ilany atsinanan'ny faritry ny afovoantany sy ny any Mangoro ary Taolagnaro. Hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro. Sisan'izay, raha ho any hariva kosa indray ary dia hanao orana tandrifindrahona ny aty amin'ny faritra Atsinanana, Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana. Toraka izany ihany koa ny eto Analamanga, Itasy sy Vakinakaratra dia mbola mahazo an'izay ihany koa ny any Amoron'i Mania sy ny ilany atsinanany, Haute Matsiatra sy Ihorombe iny ary ny antaniny Atsimo Andrefana. Hanao orana tandrifindrahona mety ho arahin-kotroka kosa ny faritr'i Sava, Analanjirofo, toraka izany ihany koa ny any amin'iny faritr'i Diana iny, Boeny sy Bongolava ary ny faritr'i Sofia, Melaky sy Menabe. Hifandimby-drahona sy ny masoandro ho an'ny faritra sisa. Ny maripana tombatombanana ho an'ny rahampitso dia eo amin'ny 15 degré celsius eo ny ambany indrindra. Hitantsika aty Vakinankaratra izany. Manodidina ny 16 degré celsius kosa ho an'Analamanga sy Fianarantsoa. Ny maripana ambony indrindra kosa indray dia hitantsika any Tuléar izy ho an'ny rahampitso 33 degré celsius. Toy izao ary ny mety ho toetry ny andro novinavinaina ho an'ireo tanan-dehibe sy nosy manodidina. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro ny any Paris sy Nairobi fa hibaliaka be ny masoandro ny any Bangkok raha toa ka andrahona ny andro ny any Milan sy Johannesburg. Dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro ny any La Réunion fa hanao orana tandrifin-drahona ny any Maurice sy Seychelles ary ho avy ny orana ny any Comores. Dia izay indray ary ny mamarana ny fotoanantsika ho an'ny androany. Ankasitrahanay ny fiainanao tsy nisaraka taminay hatramin'ny faran'ny fandaharana. Veloma tompoko!